Vaovao hafa kosa indray, efa afaka jifain'ny mpanjifa eny anivon'ny tsena ny vokatra vaovaon'ny vondrona Star. Gold Amigo io no fiantso azy ary misy ny hetsika fampahafantarana ny vokatra manerana ireo tranombarotra lehibe eto amintsika. Misy karazany efatra amin'izao fotoana izao ilay zava-pisotro Gold, akora izay vokarina sy varotan'ny vondrona Star taorian'ny fipoiran'ny Gold Amigo. Hatramin'ny 18 septambra lasa teo tokoa dia efa hita eny amin'ny tsena ny tavoahangy 50 centilitatra an'ity akora vaovao ity. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny foiben'ny Star eny Andraharo ny mikasika ny Gold Amigo izay mirona kokoa amin'ny kolontsaina meksikana. Ao anatin'ny marika Gold ihany, ary izy io dia tafiditra ao anatin'ny sokajin'ny labiera blonde aromatisée à la tequila et au citron, izany hoe tsiro tequila sy citron. Marihana tsara fa amin'ny maha bière aromatisée à la tequila anazy dia tsy hoe misy tequila akory ao anatin'ilay vokatra fa Tsirony, arôme ihany izy io ahafahana manome an'izay tsiro tequila izay. Eto Antananarivo aloha no aparitaka ny Gold Amigo ary efa tsikaritra eny amin'ireo toeram-pivarotana manerana ny renivohitra, grande surface, kafe, hotely ary trano fisakafoanana. Saika ahitana hetsika fanentanana sy fanandramana tsiro avokoa ireo toerana voalaza ireo entina hampahafantarina bebe kokoa an'ity akora ity. Manomboka amin'ny volana oktobra kosa no hananika ny tanàn-dehibe hafa manerana ny Nosy ny Gold Amigo. 26 taona izao no nisian'ny marika Gold teto Madagasikara.